Miandry an'ireo kandida ireo hitondra an'ilay vahoaka ny fidinana an-dalambe. Ny fidinana an-dalambe tsy fanonganam-panjakana mihitsy akory. Anontanio be molotra iny fa fantany izany ary izy no niteny an'izay fa tsy hoe za koa ny andeha hamorona an'izany akory. Ny be molotra iny, Lalatiana be molotra iny no niteny an'izay. Hoe tsy fanonganam-panjakana mihitsy akory tompoko ny fidinana an-dalambe. Fa isika eto raha midina an-dalambe dia fitakiana mihitsy mba hanajana ny lalàmpanorenana. Ny tsy fanekena an'i Rajoelina hoe hilatsaka ho fidiana indray satria izy efa vazaha izy io. Efa vita porofo hatraiza hatraiza fa vazaha izy io. Tonga dia resaka an'ilay kandida 12 mirahalahy satria ohatran'ny tsy misy vehivavy intsony izy raha tsy diso aho an. Amin'izao fotoana izao zany misy ilay hoe fanambarana miaraka, mitambatra, sonia miaraka manao sonia à gauche à droite, misy fiarahana mivory amin'ny ranona amin'ny ranona, misy koa nefa fivoriana tsy tanteraka. Tsara le style. Tsara le maka sary, miaraka maka sary de mifandray tanana de miaraka midoladola mihira an'le Madagasikara ho an'ny Malagasy fa rehefa tena jerenao le sary koa aloha de misy mihitsy ny endrika tena hoe kobay akelika ihany, misy zany satria am'ireo ange rehefa misy mahazo laka tena misy mahavita tsy mandray tanana fotsiny zao, misy zany fa tsy mamorona ka aminareo reo nareo candidat reo a, de efa misy miteny hoe tsy mety io fifidianana io fa ajanony a, mila fanamboarana aloha io fifidianana io a, misy miteny an'izany eo fa nefa koa nefa ao koa misy manao geste tena tsy mahalala n'inon'inona fa de tonga de hiroso amin'ny fifidianana ihany, de aiza ho aiza hatraiza zany le hoe fitambarana, aiza le fiarahana, fa le vahoaka zany a miandry. Tsy misy ny azo antenaina zay ao amin'ny kandida fa dia samy mahitondra fotsiny zao. Ny eo amin'ny HCC a, na za zany a, na ianao a, na isika rehetra, ny vahoaka mihitsy miandry hoe inona ny andrasan'le vahoaka fa de hoe ny fahamatoran'le HCC sy ny ceni. Izay mbola nofinofy hoy za, mbola nofinofy koa le izy. Satria io HCC io a, Ho sarotra filana io, za tsy mino hoe azo filana io, ho sarotsarotra filana io satria Ravatomanga no mi-gerer an'io. Ary io an, fantatritsika tsara, fantatry ny mpanao politika tsara mihitsy, fa ao am- ao aoriana ao, ao amin'io groupe-n'ny HCC ireo sivy ireo an, misy anakiroa ao an, de ataoko hoe tena biby olona mihitsy hozy ahako an. Tonga dia afaka manapaka, afaka manapina ny vavan'ireo mpiara-miasa aminy ireo sy izay rehetra milaza azy ho favy avy aty ivelany. Io zany tsy de ohatry ny mitetra izy, iza moa zany fa de tia le madame Vero, Antonia moa zany no tena fahitan'ny fahalalan'ny retraretra azy ao, na ny mpanao politika ary. Izy io de namana akaiky dia akaiky dia akaiky mihitsy ny vadin-dRavatomanga. De misy an'i madame iza ilay anankiray iny Rojo, Rojo Andriamaholy, Nirina, Rojo Andriamaholy a, zany Andriamaholy zany angamba anarana tsy vaovao amintsika rehetra rehetra na mpanao politika na mpanao afera na inona fa zany ny rôle ny kolikoly zany, ny corruption, zany ny anjely mainty ao amin'ny fitsarana, tsara ho fantatry ny rehetra rehetra zany, fa io. Izay mitotona eo de io ataondra io a tsy mitombina sady tsy azo raisina, de mitotona eo a, eo koa zao misy miteny koa ao amin'ny anona koa hoe tsy andraikitray a mijery an'izany zavatra zany, zay le style gasy zay, io zany de tonga de complice entre voyous ny ao, zay ny iainantsika ao amin'io resaka fitsarana io a, na HCC io n'inon'inona io na tsy n'inona io, zay ny ao. Ka hoy zay hoe ny rempart farany an, mbola azo atao, de manantena an'ireto candidat reto an, hoe sy ny mpanao politika mba hijoro, tsy mijoro ara-bakiteny fotsiny akory fa mba tena mijoro mihitsy mitondra an'le vahoaka midina an-dalambe an, za tsy miteny hoe manongam-panjakana, hanongam-panjakana fa izay tokony haravona daholo aloha ny rehetra rehetra, arodana mihitsy aloha le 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 ceni an sy le. HCC, hatrany amin'ireny le fokontany natsangatsangan-drahalahy, ireny lehiben'ny fokontany natsangatsangana ireny, mila fanamboarana tanteraka. Ary tsy misy tokony hisy intsony izany hoe Rajoelina izany. Ampiaro aminy fotsiny ny lalàna de any izy de any. Tsy misy tokony resaka Rajoelina mihitsy na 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 ny aloky Rajoelina ary adinio any. Zao le vahoaka tsy fantatra intsony hoe le vahoaka ve tena matahotra ve le vahoaka reo a? Sa matory ve le vahoaka? Sa tena miaritra? Fa mandeha ny fotoana ry vahoaka, mandeha ny fotoana io. Misy tsy mahatsapa an'izany an, misy tsy mahita an'izany. Fa raha ny Rajoelina, za raha ny Rajoelina io mandeha haingana dia haingana, ahatongavana any amin'ny fifidianana, raha avela hilatsaka eo izy. Hatra- hatreto aloha izy tsy voasakana. Mbola miady tsika izao. Ary izy manana plan B. Io mody efa arosony io, le fivoriana tany Ivato iny, mody arosony eo le izy hoe efa misy ao amin'ny miaramila mimenomenona, somary mitrerona hoe raisina io a, rehefa tsy hainareo mitondra an'io, zay ny zavatra nisy tao, plan B io, tandremo fa film efa nandeha zany. Fa bon, za eto a, matoa miteny eto de efa engagé ahako an. Ka na misy, tsy ataoko hoe risque, fa ataoko hoe sous contrôle izay lazaina eto, fa tsika koa tsy ho voafehin'izany hoe tena hoe fehezina mafy eto izany fa na hisy polisy tonga indray raha rahampitso maraina eto amin'ny enina maraina, tsika koa tsy mihemotra, fa tsika tonga de samy miteny samy mijoro. De io an, raha miaraka amin'ny tahotra aloha tsy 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 zavatra vanona aloha nareo ka matahotra, raha n'inon'inona tsy politika ihany tsy eto ihany fa n'inon'inona atao ka raha vao miaraka amin'ny tahotra tsy mandeha io tsy mi-passe io, zay. Ny fanonga- ny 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 teneniko teo hoe miandry an'ireo kandida ireo hitondra an'ilay vahoaka fidinana an-dalambe. Ny fidinana an-dalambe tsy fanonganam-panjakana mihitsy akory. Anontanio be molotra iny fa fantany izany ary izy no niteny an'izay fa tsy hoe za koa ny andeha hamorona an'izany akory. Ny be molotra iny, Lalatiana be molotra iny no niteny an'izay. Hoe tsy fanonganam-panjakana mihitsy akory tompoko ny fidinana an-dalambe. Fa isika eto raha midina an-dalambe dia fitakiana mihitsy mba hanajana ny lalampanorenana. Ny tsy fanekena an'i Rajoelina hoe hilatsaka ho fidiana indray satria izy efa vazaha izy io. Efa vita porofo hatraiza hatraiza fa vazaha izy io. Na ho karohana ny certificat izy nanao sonia efa vazaha Rajoelina, zay. De tsika zay indray no takiana koa raha ohatra tsika midina an-dalambe. De mangataka ny fanamboarana an'io lisi-pifidianana io. Andanina zany ny antony anaovantsika fidinana eny an-dalambe fa tsy hanongam-panjakana akory. Ampidino anatin'ny lohan'ireto le mitady hanao herim-pamoretana ireto. Mety hiteny nareo hoe miteraka transition indray zany de crise. Tsy miteraka crise, tsy miteraka crise io an, la transition rehefa ny vahoaka no mandresy. Zay. Eto aho miala tsiny an amin'ny garde kely, tsy hoe manisa, tsy hoe manao menace akory an'ireto le foza taraiky ireto. Foza taraiky ozy aho, fantatrareo ny antony. Noho ny maha malagasy anareo an, noho ny maha malagasy an'i lisany, na civil lisany na zandary, no mahatonga mbola hiteny. An. Satria tsika samy malagasy io, tsy hifamono samy malagasy tsika akory. Fa misy aminareo mbola manonofy, mbola manonofy araka ny tenin-dRajoelina hoe nofy vaovao indray no entiko. De mbola misy mandevina zay, mbola misy manantena zay nofy zay a, de ao. Fa za de miteny an'lisany. Raha sanatria Rajoelina ka tsy voa-coincé anay, sanatria ozy a, manana ny fiainana izy a, aty a Frantsa, any Dubaï, any Maurice, any Suisse. Fa lisany ho aiza? Ho aiza lisan'ireo? Ireo le mpampirisika sy ireo le mpiteniteny foana ireo. Alaivo ohatra akaiky fotsiny, ohatra akaiky, makà ohatra akaiky, akaiky. akaiky, iray fotsiny. Jereo ny cas-n'i Mbola Rajaonah. Mbola Rajaonah zany an, izy zany, zany ny olona tsy azo samborina sady tsy azo inona zany sady tsy azo samborina zany no tsy azo enjehina tamin'ny androny. Fa rehefa nivadika ny tantara de ireny nanaovana isany azy ireny. Ka zay no ataoko an'lisany hoe am'izao fotoana izao a, efa misidintsidina ambony lohan'lisany eo a, izany Antanimora izany a, sy Tsiafahy. Zay. I Rajoelina manao izay ataony rehetra rehetra hijanonany eo amin'io fitondrana io. Ary na ny mpimasiny ara mety ho kendainy amin'ny vozon'akanjony ataovy izay hijanonako eto. Any aminy izany zao aloha force, ny force dictatoriale dia any aminy ny fitaovana, any aminy ny vola, any aminy ny milice. Manana izy. Zay moa zany zavatra hoe lova tamin'i Ratsiraka satria fa sa fampianarana avy any amin'i Ratsiraka. Zany zavatra te- zany zavatra ataony zany. Fa itsika efa tsy tolona intsony ity fa efa ady io a. Tsika zany de tsy manaiky mihitsy ny vahoaka tsy hanaiky mihitsy kosa aloha hoe Rajoelina no hitondra ny firenena indray mandritry ny dimy taona na plus. Zay aloha tena tsy misy, raha misy ny élection hozy aho an. Fa raha misy zany élection zany de manomboka dieny zao de efa manomboka ny olom-pirenena tsirairay avy an, tonga de mi-dénoncer, miteny zay zavatra tsy mety any amin'ny manodidina anareo any. Ohatran'ny toy ny fiara plaque rouge tony an, sy lokon-dry lasa maintimainty amin'izao fotoana izao, hoentiny miasa amin'ny propagandy. Ohatran'ireny gouverneur any amin'ny distrika samihafa ireny, izay manao tsinjotrinjy, manao pression, ireny mila tenenina ireny. Mila miteny izay tsy mety dia izao fa tsy aorianan'ny fifidianana vao andeha hiteny hoe izao izao izao. Ireny bulletin mandehandeha ireny an, mody alefa hoe ohatr'ity ohatr'izao, ireny dénoncena daholo ireny. Izay izany no tiako tenenina e. Amin'izao fotoana izao efa mijoro eto Frantsa ny FMMJ, izay atao hoe fivondronan'ny Malagasy manohatra ny jadona. Efa mijoro zany a, ary zany rehefa mijoro a de miasa. Zay zany a, io zany misy io na validé am fanjakana na tsy validé am fanjakana de mijoro io a ary miasa. Zay zany no tiako tenenina androany a, fa tsika zany a tsy hanaiky mihitsy hoe Rajoelina sy ny jadona satria iza ndray ny olombelona miseho vahoaka mbola ao firy ndray no andeha ho samborina sy ho gadraina de ho vonoina. ny dimy taona manaraka. Zany aloha tsisy. Rajoelina raha miteny lah Rajoelina hoe lah stratège, tena miteny an'lah Rajoelina za mba décideur. Zay raha fa salut daholo.